Toy ny efa fanao isam-bolana dia nanatanteraka hetsika fizarana sakafo antsoina hoe Resto du Cœur ny Rotary Club Ivandry. Ireo vahoaka tao anatin'ny tanàna Nosy be Mandrangombato sy ny manodidina. Ireo vahoaka sahirana zany no nezahana nahazo tombony tao anatin'izy ity araka izao sary izao. Miisa arivo ireo mponina ety Nosy be Mandrangombato sy ny manodidina no nozarainy Rotary Club Ivandry sakafo ny atoandro teo. Etsika izay fanaon'izy ireo isam-bolana antsoina hoe Resto du Cœur. Anisan'ireo toerana ahitana vahoaka sahirana ny ety Nosy be Mandrangombato, antony natanterana ny fizarana tety an-toerana tamin'ity indray mitoraka ity. Ety amin'ny toerana Nosy be moa misy anay akaikin'ny tsena dia mizara sakafo maimaimpona ho an'ny sahirana, dia misy koa ho an'ireo fikambanana ety Nosy be, misy koa ho an'ireo mpanao baolina ary ireo mpanao rugby zany izay namenay tsika. Dia androany milina aloha ny sakafo zarainy maimaimpona dia nitanjona manomboka eo amin'ny hatramin'ny volana jona eo 75 000 repas. Vita zany ny asa tamin'ity andro ity dia isam-bolana zany izay zara sakafo ho an'ny androany indray amin'ny volana febroary. Dia antsoatso koa zany izay efa mivoaka amin'ny financement 240 millions d'ariary eo fitsanganana trano eny Soavinamasoandro centre de santé moa izy maimaimpona efa manomboka ny construction eo amin'ny 2-3 volana eo zany atao ny fanana an'ilay trano dia magataka fiara-miasa amin'ireo société zany satria efa trano efa azo fitaovana vitsivitsiny eo fa maimaimpona zany ho an'ny mponina rehetrarehetra manodidina eo. Ireo izay nisitraka ny fanampiana dia naneho ny fankasitrahana avokoa. Aorianan'izao fampalalam-baovao zao dia isy ny fandaharana mahenika loha hevitra maro no ezahana hoentina amintsika ao anatin'izany fandaharana mahenika izany azadino manaraka izany fa dia faranantsika hatreto aloha zany ity fotoanan'ny fampalalam-baovao ity izay ankasitrahananao ny nanaraka izany hatramin'ny farany ho amin'ny manaraka indray tsika mifamehy fotoana eto makasitraka tompoko.